Miarahaba antsika rehetra nahatratra ny Pentekosta 2024. Ankafaliana ihany koa no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay mety ho toetry ny andro izay dia tsara no mampahafantatra antsika fa dia ao anatin'ny volon'andro ririnina tsikelikely isika ho an'ny 3 andro manaraka. Tsika koa moa efa hiditra ao anatin'izay ririnina izay, hiditra tsikelikely ao anatin'izay fa na izany na izany aza dia mbola vinavinaina hisy hafanana kely indray aloha raha aty amin'ny afovoantany amin'ny ankapobeny any amin'ny faramparan'ny herinandro any ho any. Fa ny 3 andro manaraka izany dia tena ao anatin'ny atao hoe volon'andro ririnina isika. Ny orana aty amin'ny ilany atsinanana, ny mandro mangatsiaka, misy fidinana misongadina ny maripana aty amin'ny afovoantany izany, ary dia ny masoandro mibaliaka aty andrefan'ny nosy tahaka ny hitantsika amin'ny sary azo amin'ny zanabolana. Ohatrohatr'izao izany ny mety ho toetry ny andro any anatin'ny 3 andro manaraka. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izany dia misy orana malefaka miantoato aty amin'ny tapany atsimo Sava, mahazo ny Ambatosoa sy Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany, ny ilasana ny faritra Alaotra Mangoro. Manerinerika kosa aty amin'ny ilany andrefan'ny Alaotra Mangoro sy ny ilasana Analamanga sy aty amin'ny ilany atsinanan'ny Vakinankaratra sy Amoron'i Mania. Ankoatra izay kosa aloha dia saika mbola masoandro mibaliaka no mibahan-toerana. Tolakandro kosa indray mikasika ny toetr'andro rahampitso dia aty amin'ny ilasinana ny Vakinankaratra sy Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra no mety iarahan'ny erikerika, Mandrahona, Analamanga, misy orana miatoato aty amin'ny Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana sy Vatovavy ary Fitovinany, masoandro mibaliaka kosa aty andrefan'ny Nosy manontolo. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana indray no resahana dia tafidina hatramin'ny 18 ka hatramin'ny 22 eo eo mafana indrindra raha aty amin'ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 26, midina ihany koa izany ny atsinanan'ny nosy manontolo. Aty amin'ny andrefana dia 32 ka hatramin'ny 33, Maevatanàna sy Antsohihy mafana indrindra 34 degré celsius. Ho an'ny alarobia kosa indray dia mbola mitohy ny olana miatoato ho an'ny tapany atsimo Sava iny, mahazo ny Ambatosoa sy Analanjirofo hatrany ary ny faritra Atsinanana. Ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra dia mety arahan'ny erikerik'andro hatrany ary Ihorombe, fa ny ankoatr'izay aloha dia efa andimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny alarobia dia 18 ka hatramin'ny 21 mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. Mangatsiatsiaka ny aty amin'ny afovoantany araka izany. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia 25 ka hatramin'ny 26, 31 ka hatramin'ny 33 morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny manerana ny nosy no jerena dia any Mahajanga any no mafana indrindra, 34 degré celsius, manaraka azy eo koa manodidina an'iny Antsohihy iny. Amarantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny alakamisy, mbola misy orana ihany aloha aty amin'ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana iny sy Vatovavy ary Fitovinany, fa na izany dia mandrahondrahona ny lasan'ny afovoantany, efa hita taratra fa mihena ny jokany amin'izay na izany na izany ary mibaliaka masoandro any andrefan'ny nosy manontolo any. Ny maripana ho an'ny alakamisy dia 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius, mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. 25 ka hatramin'ny 27 morontsiraka atsinanana ary 32 ka hatramin'ny 33 morontsiraka andrefana. Maevatanàna hatrany moa no mafana indrindra raha ny manerana ny nosy, 34 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany. Manasa anao manaraka indray ary veloma tompoko.